Ho antsika aty Europe, ny Radio Vaovao Mahasoa dia manolotra anao fitsidiham-paritra iarahana amin'ny mpanompon'Andriamanitra Marthe Hervé sy Tiana Fanantenana. Mitady ahy mafy ny fiainako efa vita sy ny Dia miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy a! Tena faly izay mianaka izany tonga aty, tena faly tokoa ary faly nahita ny reo izay efa nihaona taminay a, omaly sy androany. Ary fantatrareo fa mitety faritra maromaro izahay a, araka ny programa izay Mbola ho lazain'ny andro rehefa avy eo dia manasa anareo rehetra rehetra mba ho tonga amin'izany. Mino aho fa tsy hoe izay fotsiny no mafana fo dia ho tonga aty aminareo aho fa nareo koa dia hanana fotoana mihitsy hihaonantsika ary dia hifampandroso, hifampahery ao amin'i Jesoa Kristy tsika. Amin'io fotoana izay hihaonantsika io. Ireto avy ny toerana nandalovan'izy ireo, Paris, Marseille, Belgique, Italie, Strasbourg, Allemagne, Suisse, Annemasse, Grenoble, Toulouse, Montpellier. Ny programa rehetra dia ho hitanao ao amin'ny pejy Facebook Radio Vaovao Mahasoa. Ho hitanao ihany koa ao amin'ny site web radio rvm point com. Tongava maro, asao ny namana rehetra, tsy misy vidim-pidirana.